Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray nanolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka amin'ity anio ity. Ao anatin'izay dia andrafitra ny mety toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka amin'ny ankapobeny ny alizay malefaka, izany hoe volon'andro maina aloha izany no tena ho tahantsika ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy, ankoatra ny aty amin'ny avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy izay hisy orana mahalana indraindray. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia hita izay orana miatoato izay aty amin'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, dia tandrifin-drahona kely ny hita miserana ny vao maraina aty amin'ny morontsirak'i Sofia sy ny Boeny sy ny faritra Melaky iny. Mandrahondrahona kosa ny ilany atsanany afovoan-tany ny vao maraina no mety harahan'ny erika hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia mbola mitohy hatrany izay orana izay aty amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo, izany dia saika ahitana orana miatoato avokoa, fa ho an'ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny Alaotra Mangoro kosa sy ny ilany atsinanan'i Sofia dia mandrahona ny andro, mety arahana erikerika ny takariva. Tandrifin-drahona miserana kosa ny hita aty amin'ny morontsiraky ny faritra Diana ary ny faritra Sofia, dia ny alina misy tandrifin-drahona miserana ihany koa aty amin'ny atitanan'i Boeny sy ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra iny. Masoandro mibaliaka kosa any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mihoatra ny 29 ny morontsiraka atsinanana ary manodidina ny 33 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha manerana ny Nosy kosa no jerena dia mafana indrindra any Maevatanàna any, 36 degré celsius sy Morondava. Ho an'ny tontolo andro alarobia kosa indray ary hitantsika dia masoandro mibaliaka mibahan-toerana ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Misy orana miserana indrindra avy any tolakandro aty amin'ny Ambatosoa sy ny tapany atsimon'ny faritra Sava. Raha ny maripana vao vinavina kosa indray ho an'ny alarobia dia misy fiakarany kely manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. Mihoatra ny 30 ny morontsiraka atsinanana ary manodidina ny 32 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy araka ny tahajika dia aty amin'ny faritra Morondava no mafana indrindra, 37 degré celsius. Raha ny toetry ny andro ary ho an'ny alakamisy kosa indray dia mangatsiatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny satria dia misy tsokan'ny rivotra avy aty atsinanana somary mafimafy, izany hoe mandrahondrahona ny afovoan-tany. Ahitana orana ny morontsiraka atsinanana manontolo, tandrifin-drahona ny alina no hita. Aty amin'ny Bongolava sy morontsirak'i Sofia sy ny faritra Diana. Masoandro mibaliaka kosa any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 30 ny morontsiraka andrefana, mbola Morondava hatrany aloha mafana indrindra, 37 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.